Be ho azaina mpidaraboka, na de mailo miakarapoka, na de tsiky mety hikapoka, mety ho anjely misy tandroka, fa tsy avelako hiandroka ao am-poko ny erikerika. Aleo masoandro be matretrika de mandry ny eritreritra, alaina namana le fiainana, de miaina zay mamay mampikolay, fa zay masoa tandrovana sy alaina rony mahalana avy eo ny atsy sy isan'andro ny ray sy ray lasa mazatra toy ny fiakaran-davatany matsiatra ambony. Tsy foko na fiaviana ny mafiera le kapapa, fa zay zava-bita milaina de somary vitsy mpalala, tsy de miaingo amin'ambala, mety hoe liaka tagny ambala, nefa eny amin'ny vavahadina indromandro zao ny valala. Sahala ny ao am-paosy fa ny fonaiko tsy fanitsana, matoko samy fampindra, nefa be zay niara-nihinana, mitoetra samy ananana ao ny akama mampitongilana, efa zay le fiarahamonina, zay tsy animba leo tsy firana. Efa nandeha. Efa mandroso. Tsisy mialetra. Raha tsy mandresy. Tanjona tao le silofosy. Amin'ny taona maro mbola hifanesy. Hatramin'ny nanomboka efa voafaritra ny lalana hatrany amin'ny farany. Samy tompon'andraikitra amin'izay sehatra ny velarany. Dia nandeha. Dia mandroso. Tsisy mialetra. Raha tsy mandresy. Tanjona tao le silofosy. Amin'ny taona maro mbola hifanesy. Hatramin'ny nanomboka efa voafaritra ny lalana hatrany amin'ny farany. Samy tompon'andraikitra amin'izay sehatra ny velarany. Samy namaritra ny tantara hatramin'ny voaloha. Nandroso nanome aina, samy nanoratra amin'ilay ndrimany anatin'ny fo. Tsy mifaninana ny teo mpanao rap mavoa. Ny lofoka natao aina sy hery namelona ireo izay nitoraka tsy navoa. Tontolo mety tsisy hatsikaritra. Nandalo sedra sy nahay miaritra. Ny diavolana mbola ho lava ary ny lalao koa mbola haharitra. Na mora na sarotra ahitana foana io izay marimaritra iraisana ho enti-mamaritra. Solontena ny keo fa mifaritra. Mahafinaritra ny aeroplane na mpiara-dalana. Big up ho an'ireo MC mpiara-mitolona nandalina ny rap isan'andalana. Omeko pisy ireo nisintaka ny eritreritro hoe hafa lalana. Mankasitraka ho an'ireo real teo foana tsy nialangalana hatramin'ny farany leka zalahy. Fisainana mengezala, hoentina amin'ny tongotra miara-mamindra ary soroka raha misalahy. Tsisy manalasala satria isan'andro miasa araha ny ekipako amin'ny real mijoro représente. Efa nandeha. Efa mandroso. Tsisy mialetra. Raha tsy mandresy. Tanjona tao le silofosy. Amin'ny taona maro mbola hifanesy. Hatramin'ny nanomboka efa voafaritra ny lalana hatrany amin'ny farany. Samy tompon'andraikitra amin'izay sehatra ny velarany. Dia nandeha. Dia mandroso. Tsisy mialetra. Raha tsy mandresy. Tanjona tao le silofosy. Amin'ny taona maro mbola hifanesy. Hatramin'ny nanomboka efa voafaritra ny lalana hatrany amin'ny farany. Samy tompon'andraikitra amin'izay sehatra ny velarany. Efa nandeha. Efa mandroso. Tsisy mialetra. Raha tsy mandresy. Tanjona tao le silofosy. Amin'ny taona maro mbola hifanesy. Hatramin'ny nanomboka efa voafaritra ny lalana hatrany amin'ny farany. Samy tompon'andraikitra amin'izay sehatra ny velarany. Dia nandeha. Dia mandroso. Tsisy mialetra. Raha tsy mandresy. Tanjona tao le silofosy. Amin'ny taona maro mbola hifanesy. Hatramin'ny nanomboka efa voafaritra ny lalana hatrany amin'ny farany. Samy tompon'andraikitra amin'izay sehatra ny velarany.